Tontolon'ny zavakanto no ndeha hisarahana ary amin'ity takarivan'ny alakamisy ity. Raikitra indray ny Hira Gasy Lehibe andiany fahasivy izay andraisan'ireo tarika na hira gasy sangany eto amin'ny faritra Analamanga. Manomboka ny fahefatry ny volana aogositra ho avy izao ity Hira Gasy Lehibe ity. Ny Ortana, ny Ministeran'ny Kolontsaina sy ny Serasera miaraka amin'ny Kaominina Antananarivo Renivohitra no tompomarika amin'ny fikarakarana. Tafiditra ao anatin'ny ala voly amin'izao fotoam-pialantsasatry ny mpianatra izao ity hetsika ity. Tarika mpiangaly hira gasy miisa 16 amin'ireo sangany no hifanandrina mandritry ny andiany fahasivy amin'ilay hetsika Hira Gasy Makotrokotroka. Hetsika isan-taona iarahan'ny kaominina Antananarivo Renivohitra, biraom-paritra misahana ny fizahantany eto Analamanga na ny Ortana, ny minisiteran'ny Kolontsaina sy ny Serasera ary ny Haigasy mikarakara. Hatramin'ny niandohany hatramin'izao izany dia mbola misy endrika fifaninanana foana ny hira gasy makotrokotroka. Araka ny efa nazavaina teo izany hoe mba hiavahana amin'ny hira gasy izay fantatry ny olona rehetra hoe ny hira gasy izany dia hoentina eny amin'ny hoe famadihana ihany na hoe misy lanonana rehefa hoe hanasana any amin'ny mariazy rehefa hoe misy vahiny ireny izany. Izay izany ny hanavahana anazy dia mba koa hoe entina hampivoatra sy hampiakatra ny lazan'le mpihira gasy mihitsy sy ny seho ataon-dry zareo eny an-tsehatra mba hivoatra izany. Natao hamerenana ny hasin'ny hira gasy sy hanomezan-danja ny kolontsaina maha malagasy ity hetsika ara-kolontsaina ity. Somary adinodino kely ilay izy nefa eo moa ministera hoa, eo ny Hors-tanàna, eo ny commune urbaine Antananarivo izay miara-misalahy miezaka miezaka foana hampiakatra an'izay hasin'ny kolontsaina izay. Zava-dehibe ny fanarahana ny teknolojia amin'izao taona iainantsika izao. Nefa ny olona tsy mahalala ny tantarany sy tsy mankafy ny zavatra izay nisy teo aloha, indrindra indrindra ny ara-kolontsaina, dia naman'ny taraiky ihany na dia lasa aloha be ary izy amin'ny teknolojia. Etsy andanin'izany dia nanambara Andriamatoa Armis Razafinavalona, filohan'ny Ortana, fa natao hampiroboroboana ny sehatry ny fizahantany eto Analamanga ihany koa ity hetsika ity. Haharitra 3 volana, manomboka amin'ny alahady 4 aogositra ho avy izao ny Hira Gasy Makotrokotroka andiany fahasivy. Etsy amin'ny tokotanin'ny Rovan'i Manjakamiadana no hisantarana ny hetsika. Hira no mizesta vahoana ry ampijery no Henoy tsara. Ireny masaka azo natolotra tompokolahy sy tompokovavy. Ankasitrahana feno ianao tsy nisaraka taminay tao anatin'izay minitra maromaro niarahantsika teto izay. Mametraka ny veloma mandra-pitafo amin'ny manaraka indray. Mankasitraka tompoko.